Misaotranao Jeso malalo Tsatrizao fotoana mamizao Ianaranay antongotrao Izahay izay mpianatrao Koa mitenenare Jeso malalo Izahay iaino tsaranao Ka iroteny avy aminao Itoetra betsaka ao am-ponay ao Koa mitenenare Jeso malalo Izahay iaino tsaranao Ka iroteny avy aminao Itoetra betsaka ao am-ponay ao Iroteny avy aminao Itoetra betsaka ao am-ponay ao Miarabantsika tsirairay avy indray amin'ity alahady ity ary manona fahasoavan'ny tompo amintsika tsirairay avy. Tonga eto amin'ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika ka dia manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Reny malala tsara indrindra ao mbola velom-pisaorana anao izay noho ny amin'ny fitiavanao anay. Lamenao tompo-taona indray izay fa nay mandika ny teninao. Ko mety izenao tompo hiasa ho ponay tsirairay avy. Manavao anay mandrakariva ka tsy ho tahaka ny tsy mianatra ny teninao tokoa izay fa haka hery ao anatin'izany, haka fanovozana aim-panahy sy hareetsaina tokoa. Ko mitenena tompo fa voniko iainanao izahay aminaran'i Jesosy. Amen. Tonga amin'ny lesona vaovao indray isika amin'ity herinandro ity ary manasa anao hatrany anaraka izany. Lohateny lesona antsika anio dia manao hoe fahalalan-tanana mitohy. Fahalalan-tanana mitohy. Vakitsika ny Koritianina toko voalohany ny faha 12 Koritianina voalohany toko faha 12 andiny faharoa sy ny Koritianina faharoa toko fahasivy andiny fahadimy sy ny fahafito. Manao toy izao minaran'i Jesosy. Amin'ny andro voalohany isan-kerinandro dia samy manokana ho aminy. Avy ho rakitra na amin'inona io na amin'inona no hanambinana azy mba ho vita rahateo ny famorim-bola mandra-pahatongavako. Koritianina faharoa toko fahasivy andiny fahadimy ka hatramin'ny fahafito. Koa nataoko fa tsy maintsy mangataka ny rahalahy andeha hialoha ho any aminareo aho ka hahavita rahateo ny fiantranareo izay nokasainareo teo aloha mba ho vitaina toy ny fiantrany izany fa tsy toy ny fahihirana. Fa izao no lazaiko izay mamafy kely dia kely no hojinjaina fa izay mamafy be dia be kosa no hojinjaina. Aoka ny olona rehetra samy anao arak'izay ininy fony avy tsy amin'ny alahelo na amin'ny faneriterena fa ny mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra. Ireo tenin'ireo ny tena niorenan'ny fahalalan-tanana mitohy izay lamina teo anivon'ny Adventista. Nanolora ny fanatitra nandritra ny 20 taona tao aorianan'ny orenan'ny fiangonana. Andrews Jones White sy Frisbee ny tena nanohana ny rafitra io. Ny vola azo dia nampiasaina ho fampielezana ny afatry ny anjely telo. Nakasitraka ny rafitra io i Ellen White ary nanoratra tamin'ny taona 1859 hoe misy lamina any an-danitra ary mahafaly an'Andriamanitra ny ezaka ataon'ny vahoakany amin'ny fanitretena amin'ny rafitra sy lamina amin'ny fanatanterahana ny asany eto an-tany. Tarika ny vahoaka an'Andriamanitra ho eo amin'ny drafitry ny fahalalan-tanana mitohy. Namoaka lahatsoratra roa tao amin'ny Advent Review and Sabbath tamin'ny taona 1876 manazava araka ny Baiboly fa ny ampahafolony amin'ny vola miditra amin'izy ireo ny takian'Andriamanitra amin'ny vahoakany. Ny fantoka manokana tamin'ny Abrahama sy ny ankohona ny lahatsoratra izay nandony ampahafolony ao amin'ny Genesisy ary koa ny fitakiana ny famerenany ampahafolony ao amin'ny lalàn'i Mosesy. Nanao fivoriana manokana ny foibe maneran-tany tamin'io taona io taona io ihany mba andinika momba an'izany ary mifanaraka fa ametraka fanovana sy amolavola trakta koa
fanazavana an'izany. Ireo mpitahadrara reo ary niaraka tamin'ny Urias Smith no nanoratra ny trakta izay nampianatra fa tokony hamerina ny ampahafolo ny vola miditra amin'Andriamanitra ny mpino ary hanome fanatitra ny sitrapoa ho fanampiny eo ampahafolon'io. Nanampy be ny fiangonana tokoa ny Malakia toko 7 tamin'ny fanapahazavana zany mikasika ny ora hafitra izay fanohanana ara-boly io, izay fanapahan-kevitra izay misy antony amintsika manjaka ankehitriny. Anisan'ny manasongadina amin'ny fomba mazava indrindra ny mahazava-dehibe ny famerenana ny ampahafolony sy ny fanatitra ho an'Andriamanitra amin'ny toky io, ary manambara sy manameloka antsika raha miazona ny fananan'Andriamanitra. Mampanantena fitaina lehibe koa anefa izany ho an'izay rehetra mahatoky amin'ny tompo. Ny afatra ao amin'ny Malakia nandritra ny fotoana nisy fiamorana lehibe dia manasa ny olona mba hiverina amin'Andriamanitra. Isika ihany koa dia asaina mba hiverina amin'Andriamanitra. Andinika an'ireo lahatsoratra ireo dia farito ireo hevi-dehibe ao anatin'izany. Aoka io taritin'ny fanahin'Andriamanitra hatrany isika mba ahatsapa fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra tokoa isika fa tsy mpanompo intsony. Amen. Raha ny malala tsara indrindra mbola misaotra anao ny amin'izany tena izany. Misaotra anao ihany koa izay manambara fa na ny fanananay rehetra anie ka anao izy ireny ary avy aminao. Noho izany dia aoka izahay ho mpiara-miasa mahatoky aminao tokoa fa io ianao hoe izay mahatoky amin'ny kely dia ho tendreko ho mpanapaka ny be. Ampio izahay ahatoky amin'ny zavatra rehetra omenao anay ka azoto izahay hanohana ny asanao amin'ny lafiny rehetra, tsy ankerite tsy ao anatin'ny teritery, tsy salasala ihany koa fa inonay sy sitrakay tokoa raha ho mpiara-miasa aminao amin'ny fahafenona izahay. Amin'anaran'i Jesosy. Amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.